Mandit nien du anantik Islayophone Manouana sum tantan am lalana rehetale Namana hanan piatchani Aro miena sumiaro mandi vonon vato Manolotranao ny vaovao Apetsikina trano itsidiana ny tokatranonao manatitra ny arabatra topoka lasy topoka vavy ary manasanao ampanajana naraka ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra matevesa ny lafiny politika vetrany sy ny manomboantsika ny fotoana nanatotosa velakevitra mandinina ny toetra raha amin'izao fotoana izao ny antoko HVM omaly tsy vitsy ny fanehoan-kevitra mandinina izany ka anisany nanambara ny fomba fijery ny depute an'Antananarivo Atsimondrano Ratsivahiny Andry Avula Ravavi, Asitiri, Rakotarson. Nanao hevitra manoloana ny fanambarana nataony antoko ery vavoan'i Madagasikara HVM omaly ny depute an'Antananarivo Atsimondrano Andry Ratsivahiny nambarany fa manara-maso hatrany ny asan'ny fahefana-panatanteraka no anjara asan'ny solombavam-bahoaka ary hatreto dia tsy mahita tsy fanarana ny lalam-panorenana izy ireo. Gaga ny tena nahita tamin'ny anao manjery ny fanambarana nataony antoko HVM izay nametraka tantara tamin'ny firenena tamin'ny resaka tsy fanarana lany izany. Eo tsy dia miteny fa masolombavam-bahoaka dia manara-maso tsara mihitsy ny asan'ny mpanatanteraka sy ny fanjakana amin'ny resaka fanaran-dalàna izany. Dia tena hitanay fa tsy hitanainy hoe inona ny tsy manara-dalàna amin'ilay ataona hoe fantsahana ny constitution. Izany nydratratra izayn'zareo ny mahakasika ny resaka governora dia efa nyvalian'ny ACC ireny hoe manara-dalàna dia afaka natsangana. Tsy miantsika angamba raha hoe ny antoko izay teo amin'ny fitondrana teo aloha izay tena nanitsaka ny lalam-panorenana mihitsy tahatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany no milaza n'izao fitondrana izao a fa tsy mpanara-dalàna. Nosoritanyity solombavam-bahoaka ity ihany koa fa matoa nisy ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta ary fangatahana fanesorana ny filoham-pirenena teo aloha ery Rajaonarimampianina dia noho ny tsy fanarahana ny lalam-panorenana. Ny tenanay dia mijoro amin'ny solombavam-bahoaka fa manara-maso isan'andro ny asan'ny governemanta sy ny asan'ny fanjakana eto Madagasikara. Dia tsoronay fa tsy misy ny tsy fanaran-dalàna eto amin'ny tansy firenena. Mihoatra tamin'ny fitondran'ny HVM tamin'izany fotoana izany, tsapany solombavam-bahoaka tamin'izany ny zavatra tsy nentina taony dia nieritreritra ny anongana ny solombavam-bahoaka tamin'izany. Fa ankehitriny kosa tsy hitanay ny olana hoe inona ny olana raha resaka governora ny olana efa navoaka ny ACC hoe manara-dalàna tsara ny fametrahana governora. Feany a tsy mitovy mihitsy tamin'ny fitondrana HVM ary gaga ny tenanay hoe fitondrana tamin'izany no mitsikera hoe tsy manara-dalàna ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Mikasika ny tsena mora izay nitondra ny HVM fanakianana dia nilaza ny deputena Tsimondrano fa tafiditra ao anatin'ny politika no faritany filoham-pirenena tamin'ny fampielezan-kevitra izany ary noho ny filoham-pirenena mitazona ny velarano nataony tamin'ny vahoaka dia tanterahana ny fametrahana ny tsena mora entina hitsinjovana ny vahoaka sahirana. Nambarany Ratsivahiny Andry deputena Tsimondrano fa 5 taona no fitoam-piasan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary ny heritaona nitondrany dia efa nitarafana ny ezaka entina natsarana ny fotodrafitrasa sy ny fiainan'ny mponina.